Tao anatin'izay asako izay, marobe ny sedra sy ny olana majinijinika izany, na goavana na majinika, tao anatin'ny fandraharahana. Izay no antony nanosika anahy nangataka tamin'ny fihariana, satria naheno aho tao amin'ny chambre de commerce hoe ny président Andry Rajoelina manampy ny tanora mpandraharaha amin'ny famatsiam-bola mba hahafahan'izy ireo mi-concrétiser, miala tsiny amin'ilay teny vahiny, ny nofinofiny izany. Dia nandefa ny dossier ahako tany amin'ny fihariana, dia nahazo appel tany amin'ny CRED aho hoe accepter le fangatahako tao amin'ny fihariana, dia nahazo 20 millions d'ariary aho tao anatin'izay. Io vola 20 millions d'ariary io, ny tetikasa nataoko tao miresaka panneau solaire aloha, jiro, satria ny fiompiana mila jiro. Dia tao anatin'izay vola izay, nisy ampahany, ny atsasany, nanaovako investissement tao anatina panneau solaire, dia nisy ihany koa nividianako sakafom-biby, nividianako biby fiompy, petit poussin sy kisoa. Dia nisy tamin'io vola io ihany koa nitaritako rano, satria ilay toerana misy anay izany ny toerana mahafinaritra sady malalaka be, fa ny olana izany somary misitaka ambanimbany vohitra ilay izy, dia sady tsy nisy jiro, tsy nisy rano.